Mandefimandry. Andrenesanao ny feon'i Solofo, Hery, Mbola, Ludger, Sahondra, Simonette ary Aina. Toa tonga aloha be. Efa amin'ny firy moa izao? 4. Marina tokoa izany. Antsy izany fa nisy dossier nikarakarana kely izay teo dia nisy fampiresahana tamin'ny lehibe dia ohatran'ny rava aloha ilay conférence dia nody aloha. Hay, tsara kosa izany ko. Mba misy ohatr'izao ihany fa dia alina be foana isan'andro. He, io fa efa raha ny sitrapon-dry zalahy ary mbola notazominy tao ianao endana miverina miasa aloha fa zany tsy nentiko. Fa inona no nivoriana tany izany? Misy vaovao e. Hum. Ohatran'ny vaovao atao hoe vaovao mahafaly nefa toa ohatran'ny tsy haiko. Fa ahoana hono e? Ho any Maurice hono e. Iza? Zako, voatendry hiasa any indray. Ko raha tsy inona ko. Hum. Dia efa tapaka ve? Ahoana moa no nanapahako an'izany irery any tsisy anao e? Za manko mba gaga. Moa ve adala e? Inona Fa raha mampivady mandeha dia roviana izany ny handeha? Ato ho ato fotsiny hozy ry zareo fa izany hoe tsy maintsy mbola mikarakara dossier izao anatin'ny 2 volana e. Dia izany hoe tsy maintsy tapahana aloha fotsiny izany ny hevitra. Humm, tsy haiko aloha e. Fa hono hoa mahalasa saina anah eto. Inona ny tombontsoa mety ho azo amin'izany? Inona no mahasamihafa miasa eto sy miasa any Maorisy? Dia iza no miantoka ny déplacement mankany? Fikarakarana an'izany dossier rehetra rehetra teneninao izany? Any amin'izay indray aloha ohatra na efa mba mpiasa elaela, misy tombontsoa betsaka ilay izy. Ohatra? Satria ny karama izao mitombo avo 3 heny noho ny taty. Izany? Dia ny saran-dalana indray. Ohatran'ny hoe ny aller toa an-dry zareo fa ny retour no tsika no miantoka azy e. Fa firy taona no miasa any? Raha ny tian-dry zareo ve tsy hanapitra ny andronao any ianao fa ny tena marina izany farafahakeliny 4 taona dia afaka renouveler-na ny contrat dia izay mampazoto e. Ka mahazo mandeha ve hono izany ny vady aman-janaka amin'izany sa ahoana? Inona mampiomehy anao amin'izany? Tena matotra anie aho e! Fa angaha moa ianao izao vao nahafantatra olona miasa any ivelany? Ka sao dia mba misy azo ifampiraharahanako? Tsisy hevitra izany e! Izay nandeha tany hatramin'izay tsisy nitondra vady aman-janaka izany mihitsy. Ka mba eritrereto ny fahasahirananay mianaka eto e! Re izao narary ny zazakely teo, jere raha tsy niaraka teto isika inona ny zavatra nitranga? Sady en plus izany mpivady misara-toerana izany ianao ihany ny olana amin'izany. Efa taona be izao anie e! Na atao hoe efa-bolana aza efa be loatra izany amiko. Ka ny cas an'ireny olona mandeha rehetra ireny izany dia mino ianao fa tsy hisy hitovy amin'izao manjo antsika izao daholo e? Ka tsy manam-pidiny iziko. Na izaho ary ange. Tombontsoa an-tokantranontsika no mahatonga miteny an'izany. Dia ho any Oleko izany ny diako a! Izay aloha no mety e, raha sahala amiko. Hum. Zao ary nao ko tsarovanao tsara. Tsy hoe sanatria hoe misisika hoe handeha ihany raha ohatra ka milaza anao amin'ity zavatra ity fa marina ny zavatra holazaiko. Hoe inona? Fa raha vao maheno fanapahan-kevitra fotsiny ny mpampiasa hoe hijanona fa tsy handeha ho any an, dia tadidio fa misy fiantraikany hatrany am-bilaninao io zavatra io. Shh. Toa efa zatra ny afo tsika Henoy hatramin'izay e. aloha e. Mora mirano ao ilay izy. Tombontsoa ho an'ny orinasa mantsy ny fandehanako any. Ka raha vao mi-contre an'izay zany ianao an, dia mety hiteraka perte ho an'ny orinasa io dia mety hihozongozona ambanin'ny asanao aza. Eny e, azoko ne izany e. Ka izaho ve no ampandinihanao e? Aza maimaika aloha fa aleo mba samy mandinika tsara tsika e. Ny alina rahateo mitondra fisainana. Mba azafady hoe ry mama ireo pataloha ireo ampidiriko ato anaty valizy amin'izay aloha. Ity ary e. Ary ireto? Ie, azafady. Raharaha ihany izy ity ry mama. Kivy aho mijery an'ilay entam-be. Toa be dia be tokoa izy izany. Pss, le betsaka eo ihany fa ity izy dia tena tapa-kevitry ny handeko. Za ry mama tena mino mihitsy hoe tsy forcer-ny any amin'ny orinasa izany e, fa izy mihitsy no te handeha. Aiza kosa moa ny halalan-dry an'izany e? Marina e! Ohatran'ny tsy matiko lolo ity voyage indray mandeha ity ry mama. Betsaka ihany ny mission efa nandehanany fa. Ity indray mitoraka ity tena tsy matiko lolo. Ssy. Aza dia miasa saina amin'izany akia fa izay hampandeha ny fiainanareo mianaka atao a. Ary izy izao aiza e? Ssy, mama marina. Mbola lasa any an-tsena ihany anie hatramin'izao e. Mbola mividy an'izao gel e, déodorant e, asa angaha atao inona izany? Lehilahy jefijefika mihitsy. Izany ve dia tsy hisy any an-dafy no aty no mividy an'izany? Ka le misy any an-dafy sy tsy misy any tsy olana izany ry mama fa izy tena tsetsotsetsoka be ity. Tena marina e. Hum. Sady tena tsy afeniko anao ry mama a. Efa saiky tsy hiresaka an'ity ihany aho fa angamba dia tsy maintsy ho resahako aminao ihany. Fa misy inona? Nisy namany mpiara-miasa amin'izay hoa tafaresaka tamiko indray mandeha. Hum. Efa indroa izay izay olona izay niteny tamiko hoe manao sipa hono i Hasina, any am-piasana. Dia mino an'izany koa ve ndry? Tena mino aho ry mama raha izay fihetsiny tato ho ato izay a! Tsy hitan'i mama ve izy iny manao volo mila ho isan-kerinandro iny e? Nga kosa moa dia voatery ho izany e? Manao manimanitra foana na dia ho eny an-tsena sabotsy ary. Tsy azoko mihitsy, tena marina e! Miahiahy tena simba tanteraka ny saiko. Izao no teneniko an-dry a! Izay zavatra hitan'ny maso ihany fa aza minomino izay vavan'olona rehetra rehetra io. Naman'ny tena akaiky an'azy anie izany ry mamy e! Inona moa ny tombotsoan'iny raha handainga amiko izany? Ka rehefa tsy hitan'ny maso hoa aza minomino foana. Hanimba an-dry anie izany e! Ka sady miampy ny fihetsika niova tato ato anie ry mama no mahatonga tena miasa saina e! Eto ary ve izy eto ambany masoko eto sahy manao an'izany? Mainka fa handeha any ivelany any, any amin'ny tsy fantako any mandritra ny firy taona? Izany ange no tena mampiasa saina anà eto e! Ka dia ho raharahana e ndry izany ko! Simba saina amin'ny zavatra tsy marim-pototra. Izy nefa tsy maintsy handeha. Hum, manahirana mihitsy. Ry Mamato! Manahoana? Salama tsara ka. F'inona daholo indray ity nentinao fa angaha tsy hoe déodorant gel fotsiny no vidiana e? Aloha hoe fono kely ity ity déo nentiko ity. Ohatran'ny tsara a! Maimbo be makan-doza ny fofon'izany. Izany kosa ve ry Annie dia maimbo a! Haa! Ohatran'ny fofom-bitsika ve ko? Odry! Ary le lotion? Fa lotion zany atao inona? Tsy azoko mihitsy anie ianao ty. Ho any andafy nge za e! Sao dia heverina fa ho any Bemary aho io. Dia raha ho any andafy dia mila mihaingo sy mizesta be ohatr'izao. Zany daholo ny ataon'ny olona any e! Andrekako io ary toa mividy famataranandro vaovao koa. Hihi, k'ezany izy hoe ndeha ho any Maurice ko. Ianao ve dia hiseho hoe mahantra be avy any Madagasikara rehefa tonga any? Tena miaiky aho. Tsy hainao mihitsy ilay izy. Dia atao inona koa ity lisseur Andriamanitra ô? Fa tsy lany tany aby ve izany ilay vola? Lisseur atao inona? Ka impiry mba hividy an'itony fa indray andro ihany ange ny hividianana azy dia tsy mividy intsony e. Andriamanitra ô! Za ry vehivavy tsy mividy tsy mandany vola amin'itony. Ka mba ilaiko kosa anie ity ry Annie e! Ee. Dia aiza indray izao no asiana an'iny valizy ity efa nidiako? Misy asiana azy foana ao. Ao ampio mandalina azy ary. Sady any tsy fantatra hoe hisy mpanao volo sa tsy hisy. Ny hisy ve moa tsy hisy fa ho firy ropia indray hiditra indray mandeha hiditra coiffure fotsiny. Ao moa aza miteny intsony fa ampidiro ilay entana e! Manahirana. Nenareo koa ry reto a! Izay fotoana fohy kely mba hihaonana io dia lozana hifandirana indray. Nga hita ry mama? Ricky? Dray, manahoana aloha e? Manahoana? Salama tsara. Fa nga ianao tsy nandeha? Nandeha. Fa le nankany à Maurice ko. Za zao nieritreritra hoe ianao koa tao anatiny. Raha ny tena izy dia tokony ho izay fa nisongona ny sasany e. Iza nisongona anao? Ny vadinao mihitsy ko iza indray? Inona? Izao ny fandehany e. Hum. Le ankizivavy sipan'ilay nitantarako taminao iny, iny koa manko lasa any. Maninona hoe Ricky? Dia may ny endim-banjon'ilay dala dia nataony daholo izay fomba rehetra nandanany dia za zao no tavela zao ko. Andriamanitra ô! Tena marina ve izany zavatra resahanao amiko izany e? Tena marina izany e! Tena tsy vanona iny. Inona ny ataoko amin'izany izao? Excuse efa lasako inona intsony moa no zavatra ataonao azy? Fa ianao anie tokony mba vao tamin'ny voalohany dia efa niresaka tamiko e! Izao tsika sy ianao samy taraiky eto. Ko inona no ataonao amin'izany ka miandry izay hiverenana e? Tsy mandry an'izany ary akia. Zao dia zao dia andeha ho any am-piasana anareo hiresaka amin'ny lehibe anareo. Asaiko averina zao dia zao iny. Aiza miditra amin'izany ianao? Manakorotan-javatra izany fa miandrasa ny fiverenany. Tsy manaiky an'izany aho e! Na dia karako any amin'ny tribonaly ary ity raharaha ity tena tsy mety an'izao aho. Madama, moramora ianao. Aiza miakatrakatra ohatran'io? Izany amidy amin'ny harary refatra eto an-tanàna eto. Za zany atao mpiandry tanàna fotsiny. Izy ary mi-style mampiaraka. Raha tsy inona ako. Moramora aloha. Ie, moramora inona e? Nanenenako mihitsy no niresaka taminao tety imason'olona tety. Dia ianao ve tsy mba mahalala menatra mihitsy amin'izao mivazavaza Inona andrarahiko an'izany e? Izany hitsakitsahana. Olona efa tsy eto intsony izy e. Ko na hitsakitsahana ary olona efa tara ianao tamin'izany zavatra izany. Marina mafy na hilomanosako ary iny tongavako any. Raha za aloha ny eo amin'ny toeranao an, alaina mora fotsiny fa tsy mitabataba ohatr'izao. Ka manirikiry e! Mitotoa madama koa batavy a! Matavy noho izao ve ry kitsa ohatran'ny kisoa? Sady vao zaza ray ve dia tsy ho vitanao e! Ee, lasa aloha fa misaotra nampafantatra. Chérie a! Hum? Vita ihany le taratasy. Le taratasin'inona? Le retraite e. Hay ve! Ie. Dia nanao ahoana tsara ny fandehany tany? Neken'ny fanjakana ilay izy Neny a. Dia amin'ny volana ambony aho izany tsy miasa intsony. Tsara kosa izany ko. Dia mba eo akaikin-dry foana amin'izay aho. Efa be izay vita izay ko. Izany mihitsy ko. Sady izaho koa efa mahatsiaro efa reraka e. Dia mba tonga ny fotoana hakana aina. Dia misotro ronono marina tokoa izany ko. Ka maninona ary raha mba miala kely manao vacances tsika sy ianao? Hevitra mety mihitsy izany ka. Dia mankaiza moa izany no tian-dry? Tsy, izay alehantsika mety daholo ka. Rehefa mba hoe miala kely eto amin'ny tanàna fotsiny. Tsara izany ka. Dia dia iza ny iza ny hiambina ny trano? Izay no mila jerena koa izay e. Asena mankaty i Annie ka. I Annie ve? Izy mianaka. Raha manaiky an'izay izy. Izy aloha efa nanipitsipy an'izay ihany hoe hipetraka aty amintsika mandra-pahatonga ny hasina. Hay! Vao mainka tsara ange izany e! Hum. Sa ve hoentina miaraka amintsika izy? Aa. Aleo ve azontsika sy nao manokana izany ka. Moa izy koa ny asaintsika miampy trano e! Hum. Marina izany. Aleo ary fa raha vao tonga eo izy dia hanao programme tsika e. Elah tsy vanona tsisy ilaivana azy mihitsy ity. Mahatsiravina mpanitsakitsa-bady. Fa maninona no potehina ohatran'ireo ireo sary ireo ry Ania a? Zao. Andriamanitra ô! Tsisy ilaiko an'io tsony ry mama. Inona izany tabatabanareo mianaka ato izany? Mahatsiravina. Jereo nge reto nanaovany sary mariaziny e! I Ania. Tsisy irarahiko an'ity io an! Fa ianao ve lasa adala e? Zao mendrika azy zao e! Avelao eto aty ity album ity. Maharikoriko mihitsy. I Ania, fa maninona ianao? Ka na mijery an'io ary maka an-doha anah e! Manontany anao nge za e, maninona ianao ah? Zao ny anaovany anako. Iza? Fa ty dada ty ve ao tsara e? Ka inona inona ireo zavatra potipotehinao ireo? Fa sarin'le hasina io k'inona indray? Tsisy ilaiko an'io na ny kely ary. Jereo nge reto nanaovany sary mariaziny e! Ô reniny a! Sao dia lasa adala ny zanakao? Za aloha dia efa mampiomana anareo fa raha miverimberina eto iny ataoko raoka alika. Tsy mila an'iny intsony amin'ny androm-piainako rehetrarehetra izany atao ohatran'izao. Tsika ve akia vao omaly no niresaka dia izao sahady ny ataon-dry ry Annie? Shh! Ka tsy zakako intsony ry mama a! Izao anie izao izao an dia miaraka amin'ny sipany e! Milamindamina ery nefa ianao aty mijaly! Izany ve dia mba ho rariny? Dia ahoana izany ireo sary potika ireo? Shh! Ka nenazy ary mba sary fotsiny potehako nenahy ny fiainako iray manontolo no potehako. Aza manao an'izany Annie a! Sady ireo ary mbola hodorako handretako afo rehefa avy eo. Aza manao an'izany fa izay jerena. Vonona hanohana anao foana izay. Ka tsy mampiova ininona izany ry dada a! Aiza ary ianao izany ry Annie? Olombelona koa anie iny e! Manana ny fahadisoany izy, Eo koa ry dada dia mbola miaroaro azy eo ihany. Fa izao, zazakely jerena, dia mitotoa koa batavy. Ee, za aza tenitenena amin'izay anaovako ny fiainako intsony ry dada sy neny a! Samy mahavita io rehefa ifanaovana. E! Tandremo ny fitondran-tena a! Fa angaha raha nanao ratsy izy dia hamaly ratsy azy koa ianao? Ie. Dia raha ho any Ankatso izany izy dia hanaraka azy koa ianao? Tsy irarahako izany e! Fantatro ny zavatra ataoko. I Anie a! Mba ho eto mora ihany ity fiainana e! Tsy te hahalala an'izany aho a! Izay fa lasa aloha, dia mba jerijereo ry Neny io zanako io a! Dia ho aiza? Ho any an-kady e! Aza miteniteny foana moa. Raharaha ty marina. Za koa mba vaka ny saiko e. Rehefa nieritreritra ary se dia sao dia tokony hajanona mihitsy aloha ilay diantsika ka. Zay ve no mety? Tena izay mihitsy ka. Ahoana namelana azy irery amin'ireny hatezerany ireny? Tsy hahavita hamono tena eto ve iny? Jere ary ity ny trano nakorotany. Ie, marina tokoa izay e. Dia ato amin'ny fotoana manaraka izany dia hatsikako. Aleo izay mihitsy. Nareo ry se dia tsy mba nitsena akory tany amin'ny aéroport fa dia mipitrapitra irery tsy nisy mpitsena teo aho. Tonga soa izany aloha e. Hum. Aiza ny voan-dalana? Dia tonga dia voan-dalana koa amin'izay. Inona any ange lafo be. Tsy azo itondrana zavatra mody izany mihitsy any. Dia tsy nitondra mihitsy izany. Vola ny voan-dalana e. Faly e. Tsy mba misy ve na dia hoe chocolat, biscuit ho an'ny zazakely? Efa hoe lafo be ny mividy zavatra any ko nga se teny tsy tenenina. Na reraka aza any. Ko nanao voyage ve tsy ho reraka e? Zany fa malinao koa e. Fa nga tsy mahafaly anao ny fahatongavako e? Faly ve moa tsy ho faly fa tianao handihindihy eran'ny trano aho ve zany sa hoe ahoana tsy azoko? Hum, ndray ry Annie, 2 taona ange tsika tsy nifankahita e! Tsy nampoiziko ohatr'izao mihitsy ny fomba fahitanao ahy. Fa naninona e? Inona ny zavatra niova? Tsy azoko mihitsy izany, tsy hitako hoe inona izao no maninona. Nefa raha ny alaheloko anareo mianaka tany dia ohatran'ny hoe mandany 20 taona ilay 2 taona kely. Petsara velatsihy. Jereo ity Hasina ary efa miova be. Tsôô. Aleo aloha fohazina kely mba ho ety amin'i Dada ka. Aa, aza fohazina izany ny zanako. Avelao izy hatory. Zanako? Sao dia mba hadinonao ary ny fisiako e? Zanakao ahoana? Ah, izy izany koa moa dia ity tsongolohana ny anareo ko. Aleo izy hatory fa vao haingana teo ange iny natory e. Tomany eo indray io raha taitra. Eny e. Sady ianao ve izao ho tadidiny intsony? Aleo aloha andro dia tsotsotra kely e. Ndana ary e. Ary aleo aloha savany ity entana ity fa mahita ahy ianao raha misy zavatra hafahafa ato. Fa hampitady tsika. Izany ivarotana saka be loha isan'andro eto. Hitanao tsara ny valifaty hanaovako anao. Inona no tondro izao? Zavatra tsy fanta-piaviana aby io. Hum! Izany ary. Toa ranomanitra am-behivavy ity. Hum! Tonga ve izao tsy an'ilay kala rahavavy iny indray. Ary tena maime tsara velatsihy ilay kiarolahy ity a. Mody malefaka ery miditra ny trano nefa izao ny atao. Mandevona tsalaka fotsiny. Ary toa izany misy akanjo. Tena marina mafy tsisy adino aty ny eto an-kala vavy. Misy kapa. Andriakaiko ô. Mahita vehivavy iny raha mivoaka eo. I Annie, fa kay ve efa misava entana ato sady ndry e? Ie, ka ianao ela be ka. Dia ahoana ireto entana amin'ny tany ireto? Ka reo mihitsy no ilaiko fanazavana zao. Aa kosa e azo atao an'izao reo. Fa n'iza ireny Hasina? Avalomy amin'ny toerany aloha. Fanontaniako tsy valianao mihitsy any. Ho anao reo. Nataoko surprise ka moa efa noloarinao tao sahady. Hum! Fa za ve zaza kely e? Olon-dehibe ianao e. Tena ho anao no nitondrako an'ireo. Za aza fitapitahana fa tonga dia tsory ny marina. Tena mbola tsy namitaka anao mihitsy Dia mbola tsy tezitra ahy aza na dia teneno ny marina. Io akanjo orange orange io. Taty. Teneno fotsiny hoe anankizy dia tany niaraka taminareo tany adino taty anaty valizinao ireo. Hitanao, ty mbola mipaing mbola mipaingotra eto ny étiquette. Hum, ty mbola misy carte de vœux kely miaraka aminy mbola mipaingotra miaraka amin'ilay akanjo io. Dia maninona izany e? Vakio io ho an'iza io? Vakio. Ho an'iza io? Kay ny alalako izay chérie anao chérie anao daholo io retraretra io ko. Lasa lavitra be ianao izany ry Ania a! Marina e! Efa tsy sangy intsony kosa izao. Tena ho anao irery dia ho anao irery ny antony nitondrako an'ireo avy any an-dafy. Inona fa efa tratrako eto izay vao mody hoe ho anao irery ho anao irery nefa nafenina ho an'olona izy Ka izao. raha olon-kafa ireo tsy ho tafiditra ato an-trano fa tonga dia nomeko an'izay olona tokony nomeko azy tany raha Ka nisy izany e! adinoko! Efa miasa saina loatra. Ary aoka fa azoko fa izay izany no mahatonga anao mangatsiaka ohatran'io. Ny fieritreretanao an'izany zavatra tsy misy rehetra rehetra izany. Zavatra tsy misy. Zavatra tsy misy kotamana firy taona tany. Mba olon-kafa hay moa chérie mba eritreretina amin'izany fa Za aza atao chérie chérie izany intsony a. Ndray. Miala tery. Sao dia mba aty aminao kosa ary misy zavatra tsy mazava e? An? Aza mifanendrikendrika ry anona. Tia manao ny ataony ity amiko za no lazaina fa hoe maninona maninona. Ka ka zao fihetsikao zao tsy tsy mitovy amin'ny fitiavanao ahy taloha tsony ka. Ka za tsy tia anao tsony e. Za zao nieritreritra hoe zay fotoana tsy nifankahitantsika zay tokony mba hoe mampiroborobo ny fifankatiavantsika roa nefa toa ohatran'ny Aza miresaka fitiavana zany tsony ato anatin'ity tokantrano ity, mazava? Olona mpanitsakitsa-bady rehetra izao. Andriamanitra ô! Hay ve zany ny tao andohanao tao e? An? Tiako nefa ny milaza aminao ry Ania a! Fa hatramin'izay fotoana nialako teto, mandra-piveriko eto androany izao, dia nanaja anao tamin'ny foko rehetra rehetra aho. Eii. Dia ahoana ry Oly a? Tonga soa izany? Ie, misaotra betsaka. Inona ny vaovao noentinareo hatrany? Sh, inona ny vaovao eo? Aiza koa dia tsy hisy vaovao any e. Olona vao avy any lavitra any. Mafana ny any e. Sady lafo ny vidim-piainana. Nefa nareo ohatry ny tamana be ery, saika tsy nody mihitsy. Tena tamana mihitsy ry kia. Izany hoe tsy maintsy mody moko. Hafa ihany anie ilay hoe any an-dafy e. Tanàna madio, milamina. Sady ny ekipa koa nahafinaritra be daholo e. Hitako ny saika hadinonareo mihitsy izay taty Madagasikarako. Aiza koa moa no hoe hanadino ny tanindrazana. Tsy hisy mandrakizay aloha izany e. Sy nahita ny rivotra tsaratsara tany dia izay ny saika nanadinoana anay taty e. Dia ahoana izany izao efa tonga aty izao? Mety tsy ho tamana aty intsony satria efa zatra tany e. Aiza kosa moa e. Raha mba fantatrao manko fa efa sasa-niandry anao mihitsy aho taty a. Ataoko fa tsy hiverina intsony aza e. Fa ahoana ianao no miandry ahy? Tsy azoko. I Oly a. Dia tsy tsapanao amin'ireny fihetsiko ireny ve misy zavatra ao am-poko ao? Hum! Ianao ity koa mampime mihitsy ka. Tena marina anie izany e! Tsy tsikaritro aloha izany e! Sady tsy mieritreritra an'izany mihitsy aho ry Kia, tena marina e! Aiza kosa anie! Tiako nefa milaza aminao a, fa tena tiako amin'ny foko rehetra ianao. Izany ve? Ie. Ah! Zavatra tsy neritreretiko indray izany an! Dia ahoana ary e? Efa fantatrao izy izay izany fa tia anao aho. Aa! Aza asiana an'izany moa ry Kia, aleo mba mpiara-miasa tsotra fotsiny tsika. Ah, ndray kosa. Fa inona ny olana e? Sa ve efa lasan'i Lery ny toerana? Lery iza? Aiza mody fanina eo moa e? Iza izany e? Za ndray izany ny asianao milaza ny anarany e? Lazao e! Dia samy milaza izany ianao fa tsy miaraka ianao sy le Hasina. Andrikako! Hitanao fa mitady tsy hateny ianao izao? Olona efa manambady ange iny e! Eny e, efa na manambady ary tokony nareo miaraka foana. Jereo nankany ivelany izao nareo miaraka, tonga aty indray nareo mbola io hoe miaraka ihany. Dia raha miaraka izay dia hoe tsy maintsy ny sipa ve? Iza moa no mahalala? Ianao ity koa ohatran'ny olona marary saina ka. Eny, aleo atao hoe marary saina amin'ny fitiavana anao e. Dia raha misy anefa izany dia maninona? Inona no idiranao lalina amin'izany? Hay! Faly mahafantatra aloha izany. Dia tsy hisy valiny izany aloha ilay fangatahako teo? Mandana mihitsy aloha ianao mandeha any fa mandreraka ka. Ary raha mba tsy asiana fandraondraoka ohatr'izany moa e? Sa efa ho avy lery dia izay no mahatonga anao mandroaka? Mandehana hoa ianao mandeha any. Sady zay koa ny message nao f'efa tonga e. Misy vaovao madama a. Izany ve? Izay nefa izao saika handeha hiantsena. Saika tara kely aho izany. Ie. Mandrosoa vetivety aloha ary e. Angaha lava be? Ah, tsy dia hoe lava fa za koa mbola maika hiverina miasa ka. Petrapetraha. Ah, ie. Tsy maninona ve raha resahako eto imason'ny mamanao ilay izy? Tsisy olana izany ry kia a. Alefaso fa tsy maninona mihitsy. Hay. Fa inona izany? Sao dia tokony hiala ihany aloha e? Aa, mijanona mama a. Toy an'ilay resaka taloha iny ihany e. Hum. Dia misy porofo ilay izy noentiko aty mihitsy. An? Zareo izany an, miaraka foana ao am-piasana. Dia nalaiko sary mihitsy. Tch, mahatsiravina. Aiza ilay sary? Ty ary, ato amin'ity telefaonina ity. Fa nga sary be da be? Reo izy ireo e! Ao e! Ah, ty. Andriamanitro ô! Io ve ilay kiala? Ie. Hitanao, ity izao eo amin'ilay fisakafoanana ity an. Ary toa zareo roa irery no eo ambony latabatra? Ka zay mihitsy e! Eo ohatr'izao foana ny ahitana azy isan'andro. Hitako ange izy tsy mety mody mihitsy amin'ny atoandro e! Fa zany hoe tsy tsy afaka mody hono izy fa be da be le asa, he zao ny atao any? Oh ramose a! Mba marina ve izao sary asehonao izao? Hita fa zavatra marina izao ry mama, inona koa ary mbola anontaniana amin'izany any, sary mazava be io. Io izany ilay vehivavy niaraka taminy tany Maorisy? Izy mihitsy io. Raha ohatra koa nareo mbola tsy mino a, dia le rehefa mirava amin'ny hariva iny izy dia andramo-tsena ho eny am-piasana any ity. Andriamanitro ô! Fa atao miaraka foana izany reto isan'andro? Miaraka foana reo na mody aza e! Fa ahoana izany ny azahoanao an'itony sary itony? Ko zavatra hita maso io ve izy fa za maka sary azy izy tsy mahita anako. Dia fanampin'izay koa, ity misy feo nalaiko, resaka nifanaovanay roa lahy omaly vao omaly mihitsy ity. Taiza? Tao am-piasana ihany ka. Andraso ange e! Raharaha koa rankizy izany. Ie, raha ny fiarahanay tany aloha azo lazaina hoe tena nahafinaritra tokoa e! Aa! Satria misy fotoana misy zavatra tena maniratsina ao anatin'ilay asa dia izy mba efa vanana dia mba mivaha teo ny olana. Izany an! Moa manahirana koa letsy izany hoe irery any an-tanin'olona izany an! Tsara mihitsy ny misy namana fa tena akaiky tena atao hoe tena proche tamiko mihitsy i Oly. Loza! Sady ohatran'ny mahaliana ahy ihany koa izany. Lehilahy tsy vanona mihitsy. Ohatran'ny mba handeha ho any koa aho tsy ho atsy e! Ka dia mba maka torohevitra sy papa am se e! Eny e, ny any ange hoa milamina araka izay. Ka ny nampilamina azy aloha se zany niaraka tamin'ny vehivavy fa za kosa ny raha andeha any iza no mba afaka hanampy ahy e! Ka ny tena marina ange izy mihitsy ary no nampirisika handeha ary tena izy mihitsy no antoko nahatongavako tany hein! Zany an! Dia niaiky aho. Fa raha tsy io le nge aho tsy tafidina hankany an-dafy zany. Mba henon'i mama ve zany e? Tena mba izy ve aloha izany e? Sao dia mba tsy izy kosa e? Mama ankoatra ny lalodalovana. Izy mihitsy izany. Efa reo ve ry mama ny porofo dia mbola tsy hino ihany ianao hoe mpanitsakitsa-bady iny? Asa aloha e! Zay aloha fa ilaozako nareo mianaka fa mbola hiverina hiasa aho aloha e! Andraso aloha ry Kia a! Aleo mba afindra amin'ny telefonako vetivety ilay sary sy ilay feo anareo teo e! Tsy maninona afindra fa kosany ngamba alao le sary mba omeko anao fa le feo aloha tena tsy omeko anao io feo io e. Fa ahoana? Aa. Iny ary no tena porofo mivaingana ko. Alao le sary aloha mba omena anao fa manaraka le feo omeko ihany. Tsy azoko koa ry Kitty. Zay e. Dia dia izao koa an, mba mba tohizo ihany aloha ny fanaraha-maso dia mba ampahalalao vaovao ihany aho. Izay? Eny ary e, tsy maninona fa aleo Ty fa. ny numéro-ako dia na tsy mankaty intsony ary ianao amin'ny manaraka dia tonga dia antsovo fotsiny aho rehefa misy zavatra mitranga dia aleoko tonga dia izaho mihitsy no mankany. Leo aho ry mama. Ampy izay. Efa be ny nieretako tamin'iny. Dia inona izany no tian-dry hahatongavana e? Vonoiko ho faty iny. Raha tsy tia moramora izany mamono olona izany ko. Ka mahatezitra loatra ny ataony e. Ka na inona na inona fahatezerana dia hamono olona ve te higadra? Tsary miraharaha an'izany intsony aho fa vitaiko ny momba an'iny. Androany androany ihany ary iny dia vonoiko. Ny zazakely jerena hoa fa aza manao an'izany ry Annie a! Humm. Manafintohana mihitsy. Mampivoto am-bava-fo isan'andro isan'andro izao ve ry mama? Maheno resaka momba azy foana aho dia na ianao tsy zary mba mipetraha ianao amin'ny toerako. Mafy ange izany ry mama e! Sy aleo hivalona any amin'izany aloha izany resaka izay ka. Hivalona any ahoana fa mora amin'ny rainareo ery ilay izy satria tsy aminareo ny toerana. Raha nareo ve nitsakitsaha vadinareo dia hipetrapetraka fotsiny amin'izao? Andao aloha any an-tsena. Za tsy ho any intsony. Dry. Ampio aho ry mama. Eny e. Ndry ve moa hojerena fotsiny fa hanampy an-dry amin'ny olan'ny tokantranon-dry io. Ss, tsy azon'i mama angamba ny tiako tenenina. Tsy hanampy anah hamaha an'ilay olana anie ny tadiaviko aminao e! Fa inona? Fa hanampy anah hamongotra ny ain'ilay hasina iny. Izany ve dia tsy azonareo e? Tadiavo fika aho. Andao aloha handeha fa resaka mbola milamina izany. Nanantona anareo tompon'andraikitra aty am-piasana aho fa misy zavatra ohatran'ny tsy azo kely tompoko. Ie, ny amin'inona izay madama? Ie, voalohany aloha izaho ny vadin'i Hasina. Ah, faly mahafantatra anao. Ie. Dia zavatra saika mba hanontaniako an, tsy izany manko fa misy olana kely izany izay e. Humm. Dia tamin'ny faran'ny volana farany teo izy izao tsy nitondra karama. Humm. Dia lazainy hoe tsy nandray mihitsy hono taty dia izaho moa nanao hoe izany ve hoa dia ho marina? Dia farany moa ohatran'ny tsy nandry ny saiko dia hoe aleo mihitsy andehanako aty am-piasana dia izay tompoko no saika mba hanontaniako aty aminao hoe tena marina ve izany? Ah, tsara tokoa ny nahatongavanao nankaty satria. Mampiahiahy tokoa aloha le resaka ohatr'izany hoe tonga ny faran'ny volana tsisy karama miditra any an-trano. Ka zay mihitsy manko sady izy koa misy mpiara-miasa am zareo aty zany mitantara hoe ohatran'ny hoe manana fiainana hafahafa izy. Dia zany daholo ny atahorako hoe sao dia mizarazara any amin'ny olona hafa any ny karamany. Zao ary no izy e, raha ny amin'le resaka karama aloha. Dia tena marina tokoa no nolazainy fa tsy tsy mbola nahazo ireo mpiasa rehetra rehetra ireo izany mbola tsy nandray karama daholo tam tamin'iny faran'ny volana teo iny. Ny antony an, dia satria bloqué izany ny volan'ny orinasa. Tsy haiko hoe ahoana ny hanazavana azy aminao fa tsy afaka nanome karama mpiasa mihitsy izany izahay. Tamin'iny volana teo iny ny antony satria nisy olana izany teo amin'ny fanjakana sy ity orinasanay ity. Fa ilay izy tsy hoe tsy handray karama intsony ry zareo fa misy fahatarana kely izany ilay izy. Oh Izay ny amin'iny. Ramose a! Efa firy taona ny vadiko niasa tato? Vao samba mihitsy nisy zavatra ohatr'izao. Ee, marina izany ka! Sambasamba mihitsy nisy ohatran'izay tato amin'ity société anay ity. Sao kosa ary izy aloha efa nampiomana hoe ho avy aty aho e! Tsy hitako ny tenenina aminao fa. Ka tena tsy mazavazava amiko aloha ilay resaka e! Hitanao, raha asehoko anao izao ny zava-misy ato anaty machine ato nefa moa tsy mety tsy ho azonao ilay izy. Avia anie ianao eto azafady e! Nga ty hisy ho fantatro kory na kely ary? Ambangovangony fotsiny ny hanazavako azy aminao e! Tsy mahay an'ity resaka ordinateur ty mihitsy aho. Aa ka zao anie no tiako aseho anao fotsiny e! Hitanao reto zao an lisitry ny mpiasa rehetra rehetra. Dia reny a. Amin'ireo izany ny anaran'ny vadiko? Ein. Ato amin'ny numéro 362 ato izy. Io e. Ein, io ny anaran'ny vadinao. Dia jereo fa hitanao reto misy colonne ny volana tsirairay izay nandraisan-karama. Dia pointé eo daholo misy hoe payé. Ireny izao hitanao misy hoe payé daholo ny isam-bolana. Fa ity, hitanao io mois de février io, banga daholo ny mpiasa rehetra rehetra. Zay le izy zay. Ka io zany na zay ary anie mahatsapa ihany hoe sahirana ny olona e. Fa tsy maintsy mitady vahaolana haingana dia haingana izay. Ka io tsy ho ela ka, amin'ny herinandro ihany angambany. Ka zay mihitsy no saika anontaniako hoe azo fantarina ve? Dia hoe ianao zany afaka manaporofo hoe tonga any aminao ve ny vola amin'ny herinandro sa dia mbola tsy tonga tokoa? Fa ny amin'ilay teninao anankiray hoe misy fiainana hafahafa aty am-piasana, zay aloha hatreto tsy tsy mahatsikaritra n'inon'inona mihitsy a! Fa izy dia isan'ny mpiasa mendrika. Tsy haiko aloha raha fantatrao a! Fa zay no resahan'ny namana hoe misy an'izay ilay hoe kiala ioly izay hoe. Dia izay izany no ohatran'ny manadaladala azy aty. Dia izay no atahorako hoe mpiara-miasa? Mpiara-miasa ry zareo ato ka! Samy iray secteur izy izany dia. Mifanakaiky ve izany? Humm, secteur iray mihitsy izy. Dia izay no mety ho olana. Ny olana manko lasa mampisy olana ao an-tokantranonay ilay izy e, dia izay no mba iangaviako aminareo tompon'andraikitra hoe. Izao no azoko tenenina anao madama, ny fotoana iresahantsika eto tsy dia lava loatra. Ny olona izany rehefa miasa dia tsy maintsy mifanerasera amin'ny olona rehetra. Na io lehilahy na io vehivavy, fa ny sainao fotsiny no amboary. Fa hatreto aloha izany ny azonay tenenina dia izao, izy tsy mbola nahitanay remarque hafahafa ny vadinao, fa lehilahy hendry izy. Ka tsy fantatro aloha e! Anjaranao ny sisa mandinika an'izay fa tsy hoe manatsara ny vadinao fotsiny aho na hoe manavotra azy fa izay no tena izy. Reny ramose natao hoe mandevina tsalaka, saka manafika io reny. Asa anao aloha fa Za miara-miaina aminy isan'andro ao mahafantatra tsara an'izany fa eny e, misaotra moa izany fa na dia atao hoe tsy dia tsy tena nahafa-po be loatra ary ilay nandehanako taty dia efa tsy maninona fa izay izany e. Misaotra betsaka. Inona moa ny azoko atao rehefa tsy afa-po ianao? Zay izany e! Ie, veloma ianao fa lasa. Ieny ary madama. Fa inona moa ry Anina nialanao tany am-piasana tany a? An? Ka te hahalala ny marina aho e! Ianao anontaniana ato an-trano tsy miteny, tsy mivolana. Hahafantatra ny marina ve ny tianao tongavana tany sa hanala baraka ahy eo anatrehan'ny mpiara-miasa amiko sy ny mpampiasa ahy? Hanala baraka anao ve? Tsy tonga dia mivazavazako ampovoan'ny tokotany ianao e! Ha! Mbola nanaja anao matoa nankany amin'ny lehibe anareo. Mba lehilahy lehibe ihany aho mba menatra. Olona firinjato izay no miasa ao. Tsisy olona anankiray amin'ny vadin'ireo mpiasa ireo mitaraina hoe tsy tsy nampidi-bola ny vadiny. Ka ny vadin'olona hendriko. Afa-tsy ianao irery ihany. An? Mba rariny ve izany sa tsy rariny amin'izay mbola mampiditra resaka tsy mahasoa resaka manala baraka ohatran'izany hoe iza no lazainao miaraka amiko am-piasana eo iza? Kiala oly! Oui! K'iza indray? Dia aiza ny porofonao aiza? An? Manana porofo amin'izany ianao hoe miaraka izahay? Mitady porofo ve ty e? Ampiero ny vavanao fa miteny aminao aho zay a! Petako ny tanana ianao a! Maty aho! Mbola mary? Mbola asiako ty! Maty Andriamanitra ô! Aiza ve rangahy dia tena olona mba manana ny hajako sy ny voninahitro amin'ny toeram-piasana dia vitanao ny manala baraka ohatran'izany a? Fa ahoana mifampikasi-tanana? Fa maninona raha mba mifampanontany ato an-trano aloha fa efa niteny aminao ange mbola tsy nandray karama izay dia tsy mino ahy mihitsy ianao a? Ka za tsy mino anao intsony rangahy. Ka mbola aza mila tena asiako ty. Mbola mitady? Mbola hamaly ihany a? Mbola hamaly ve ty? Sokafy indray mandeha io vava io, ampahafantariko anao a, fa efa mihoatra ny fefy ny zavatra ataonao. Ary mba mijaly sy mba marary eo anatrehan'ny mpiara-miasa amiko. Izao no teneniko an'ity ilay hasina. Na mifanendrikendrehana hoe mampirafy anao ary zavatra tsarako izany. Tsy hijanona eto aho fa ampitahantsika sy ity. Ze ataon'ity tsy raharaha fa mangina hoa fa tsy mila miteny intsony io vava io. Marenina. Marenina a! Marenina. Ka vao misokatra eo ihany ny vava. Za koa hanapa-kevitra fa tsy mety amiko intsony izao. Mba menatra ihany aho. Hatramin'ny any an-dafy hatrany no voaresaka ao daholo hoe mampirafy aho ohatrohatr'izao. Tsy vitan'ny sady efa mampirafy mbola mamely ihany Ka tsy raharahako izany fa rehefa manao zavatra tsy mety dia tsy maintsy tezitra aho. Tany tsara izany. Izay ataonao. Fa tsisy hanaiky an'izao fotsiny eo e. Za efa miverina eo aho rehefa avy eo fa ndeha handeha aloha. Ka na tsy hiverina eo intsony koa ary ity tsy raharahako. Tany tsara izany. Fa tsy vita mora iny tefaka be teo iny. Valin'ny tefaka ary ity tifaka. Tena saritaka daholo ny voloko ity. Naharatra mihitsy rangahy ny nifiko. Matiko ity androany. Izao ry mama nanaovany ahy. Jereo vody daholo ny tarehiko. Nifiko ary saika afaka. Tena mampalahelo tokoa aloha ity mahazo an-dry e. Henjana ry mama. Fa zao an. Mbola tsy hisotro ity. Vao naheno an'ilay resak'ndry tamin'ny telefaonina teo aho dia tapa-kevitra fa hanampy an-dry. Izany ve ry mama? Ie. Misaotra betsaka. Fa hanampy ahoana moa izany? Koa araka ilay resak'tsika sy ndry tamin'ny indray mandeha ery ko. Ny ahy aloha zavatra hafa mihitsy no tiako hanampiana anà ry mama a. Zavatra hafa ahoana aloha izany? Vitaiko any amin'iny. Aza miteny mafy. Azoko anie ilay tian-dry io atao e! Sady efa nentiko aty mihitsy ary ilay zavatra. Ahoana ry mama? Efa nentiko aty hoa. Marina ve izany e? Ie, fa zao aloha. Tena tapa-kevitra ve aloha ndry? Sh! Mihoatra noho ny tapa-kevitra aza ry mama. Vonoina tsisy atak'andro iny. Eny ary e! Efa nentiko ity ilay poizina a! Dia izao. Mama ve tsy misangisangy e? Nahoana no hisangisangy e? Ie, mino anao ary aho. Dia izao ary an! Izy ity an, raha vao tonga dia hoe ampiasaina be dia be, tonga dia mahafaty eo no ho eo. Fa izao no anaovantsika azy, alefa tsikelikely. O ry mama, alefa tsikelikely amin'ny ahoana e? Ka izao e! Raha ny tiako anie an, androany dia androany ihany iny dia mitsipaka. Izay no mety amiko izay. Dia raha Za tsy androany. hiandry an'izany ela be izany intsony. Henoy aloha, raha androany androany iny no maty, dia tonga dia fantatra hoe ndry. Ndry no namono azy satria nahoana? Nareo izao mbola ao anatin'ny korontana. Izay koa aloha e. Dia tonga dia migadra avy hatrany ndry. Hum, aza hitako. Marina ihany aloha ilay hevitr'i Mamy e. Ka izay no ataoko hoe atao tsikelikely ilay izy. Fa ahoana ny fomba fiasan'izy ity aloha fa sao ka Hanahirana ato an-trano ato indray iny raha marary maninonmaninona eo. Ataon-dry amin'ny sakafony na amin'ny rano sotroiny. Goutte 2 maraina, goutte 2 hariva. Izany ve dia ampy? K'efa hoe atao tsikelikely ko. Dia mandra-paharoviana? Mandra-pahatapitra an'ity e! Mety tsy mahalany an'ity akory aza izy dia efa mijanona ny fony. Hum, fa zao a. Tandremo tsara ny zazakely amin'io. Izany hoe atokan-dry mihitsy izany ny viliany. Manomboka izao sy ny kaopiny. Aza matahotra ianao ry mama fa haiko tsara ny manao an'izany. Tena manafatrafatra tsara ary izay ry Annie a. Sao dia ahitan-doza eto. Hum. Dia mpamosavy milevina amoron-dalana izany ianao ry Hasina keliko. Mahatatesa ny valin-kitsaka. Ndry koa o! Fa dia manasa tanana ary anie a! Ndry inona moa fa tsy za? Tsisy olana izany e! Zakaiko irery. Dia izao koa ary aloha ny torohevitro e! Manomboka androany an! Dia anehoy fitiavana izy. Fa ahoana mihitsy e? Tsy azon-dry ilay izy. Hanaromantsika ny heloka ataon-dry ne izany e! Inona no idiran'ny fitiavana amin'izany? Amin'izay tsy fantatry ny olona hoe ndry no namono azoko. Satria hitan'ny olona hoe mifankatia be nareo. Dia tsisy afaka hiahiahy an-dry mihitsy amin'izay fotoana izay. He, azoko tsara. Hita mihitsy nareo hoe efa olona antitra. Tsy antitra manko fa matoa e, azafady. Dia farany fa maika handeha aho. Tandremo a! Secret antsika sy ndry izany izao zavatra rehetra rehetra izao. Sao dia mivoaboaka any ivelany any. Ndry ihany no voafatotra eo. Sy mama koa ve adala e? Na dia amin'ny dadanareo aza. Tsy miteny izany aho a! Tsy fantany mantsy izao zavatra ataontsika izao. Eny e. Hum. Ity ilay izy dia ataovy tsara toerana tsara. Eny ry mama. Dia mahavità izay atao akia. Misaotra betsaka nanampy e. Chérie a! Fohaza amin'izay fa sao tara e. Inona koa ity e? Efa nandrahoako vary ianao, nataoko vary amin'anana matsiro be. Nataoko kitoza mendimendy tsara ny laokanao ao. Ah, hatramin'ny oviana indray nisy an'izany? Tsy ao moa fa aza manao an'io e. Andao mitsangàna. Efa mafana feno rano io sasako. Efa vita daholo izany. Tsy aleonao mihinam-bary aloha? Dry, vary? Ho hatramin'ny oviana indray mihinam-bary maraina moa? Ary tsy henonao mihitsy ny teneniko teo a! Ilay hoe vary amin'anana ho anao dia kitoza. Ha! Gaga amin'izany indray aho a! Inona no mahagaga anao amin'izany e? Ity fiovanao tampoka ity ko. Mitsangàna moa fa tara e! Ie. Sady efa nipasohako ange ilay akanjo napetrakao teo tongo-pandriana teo e! Foriporitra be mihitsy ilay izy. Ireny izany no saika hoentinao hiasa? Mandra-pahoviana indray hono ny anaovanao an'izao toetranao izao e? Zok izay moa e! Aleo ny lasa homba ny lasa ry Hasina. Nahatsapa tena ihany izany. Sasa tarehy kely ary aho. Dia mazotoa. Manitra tokoa izy izany an. Mazotoa fa izay mianaka rehefa avy eo vao mihinana. Fa maninona koa raha miara-mihinana eto moa? Ka sao dia maika ianao ko. Tonga dia hihinana ary aho. Ary ohatran'ny be rano izany vary amin'anana izany an. Dia tsy tianao ve? Ah, tsy maninona ka. Dia inona aloha mba tian'lah atao sakafo rahariva fa handeha hiantsena aho rehefa avy eo e. Maraina diso lah, ny hariva no anontanianao. Fa tsy azoko mihitsy koa hoe inona ity manjo anao ity. Ka tsy tianao indray ve izao e? Aleonao izany ilay migidragidra ve toy izay ohatr'izao? Koa vao tamin'ny marina ny fandritako ohatran'ireny kisoa sy alika ireny androany mifanambitamby tsy fantatro hoe maninona. Rehefa mba diso mahatsiaro diso moa ny olona dia mba ohatr'izay e. Sa nanonofy tao alina? Miala tsiny. Hum, misaotra anao ihany aloha e. Tara loatra ny fahatsapan-tenanao raha izao mantsy. Ah ndray kosa. Aza atao an'izany moa e. Fa inona moa ilay entana noteneninao teo, inona azafady e? Inona hoa ny atao sakafo rariva e? Inona mba tianao? Inona no tsarotsaroan'ny vavanao? Mbola fantatrao ny laoka tiako hanontaniana indray. Côtelette ritra atao. Dia atao vary maina izany? Hum, zay, mety zay ka. Ndao fa tsy maninona ary ao fa asiako salady kely miaraka aminy. Hum, misaotra betsaka e. Fa hono hoa? Hum. Ity zaza ity ohatran'ny nafanafana zay tamin'ny alina fa inona manjo azy? Za koa ary mba gaga tsy haiko hoe sao dia mba voan'ny kitrotro ary izy ity. Izay mihitsy mahatonga ahy manontany fa sao dia sanatria ka izany ny zavatra misy fa zava-doza izany e! Hum. Fa ohatran'ny efa tsy dia naninona izy izao ka. Mila araha-maso ihany ny fahasalamany an. Ie. Na tsy izany ary tokony mba mankany amin'ny dokotera ihany aloha mitily. Sao dia sanatria kitrotro tokoa koa hanahirana. Aleo fa rehefa mivoaka miantsena any aho dia mandalo kely any amin'ny dokotera izay. Hum. Jereo fa mitomany sady ary izy ity. Hum. Io aloha nanao fa ndeha hiomana amin'izay fa tara ka. Rahariva ny eo. Zay. Dia mba modia loloha moa e. Eny e. Mbola aiza ny anaovako anao e? Vao fanombohana iny. Tena loza ry mama. Fa misy inona? Vonjeo aho e. Fa inona mahazo an-dry e? Efa tady ho lany ange ilay pozina ry mama e. Dia maninona? Dia ho faty ve ny vadiko? Tsy azoko ndry ity. Fa tsy efa izay ve no tadiavina e? Tena izay mihitsy ry mama fa nanenenako ange ilay izy e. Inona no nanenenana? Lasa tia be azy aho ry mama. Izy koa tena tia be anà. Omeo hevitra hanafoanana an'iny pozina iny e. Inona ny ataoko? Tsisy hevitra tsony izany ry Ania a! Ahoana ry mama? Tsisy hevitra tsony ho'a zavatra efa vita iny. Dia ho faty ve izany izy? Omano fotsiny saina manomboka izao izany. Raharaha tediavina ny an-dry. Oh ry mama. Tazao tsara ny zazakely. Very aho e. Andriamanitra o, fa inona re ity loza nataoko e? Fona hasina, tena fona ry hasina nanenenako e. Inona ary ity zavatra nataoko ity Andriamanitra o? Oh ry mama vonjeo ahy e. Ampio aho mama a. Izao ary no izy. Henoy aloha dia fafao io ranomaso io. Mangina hoa aloha. Zao an. Tsy poizina zany iny nomeko an-dry iny fa rano mangatsiaka. Ha? Rano mangatsiaka iny hoa. Inona ity teneninao? Zavatra nataoko mba hanamboarana ny sain-dry fotsiny ireny. Ary na ireny noteneniko ireny aza hoe mody mifankatia nareo an. Zavatra namboariko fotsiny izany. Andriamanitra ô! Tena marina ve ry mama? Izany no izy ry Anita. Tena nanapaka lalan-drà any ianao izany. Ka ianao tsy hitako izay hanaovana anao ko. Efa avelanao tapitra anie ko izay ianao vao miteny an'izany. Nahafaly ahy izao dia nandaitra ilay izy. Tsarovy tsara fa ny fanafodin'ny zavatra rehetra dia ny fitiavana ihany. Izay izao an, rehefa naneho fitiavana ry dia mivaly olana. Tena tsy takatry ny saiko indray izany ry mama. Iny vadin-dry iny an, dia tena olona hendry. Efa nanadihady hatraiza hatraiza aho fa tsisy niniana nataon'izany fa ndry mihitsy no tena manan'olana. Dia inona izany no tokony hataoko ry mama? Tandremo ny amin'ny sisa a! Aza mihaino vavan'olona. Io resadresa-poana io dia tandremo tsara fa mamono mahafaty. Saika nahafaty olona izao ndry. Marina mihitsy izany. Dia izao koa, efa mifankatia nareo izao a, dia tandrovy tsara izay fitiavana izay. Kolokoloy tsara. Eny ndry izay? Eny ry mama. Izay vao nilamina ny saiko. Dia ndana vonjeo ny vadin-dry fa efa nirava niasa izy izay. Izay ary fa misaotra betsaka e, aleo handeha. Taratara koa izany marina. Mandefy mandry. Nandrenesana an'i Simonety, Sahondra, i Aina, Ludger, Solofo, Mbola ary i Hery.